Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alakamisy 5 mey 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 6 mey 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ombre hatrany Cap Est. Hanorana malefaka, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 1,8 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano madinika avy atsimo atsinanana. Cap Est hatrany Mahanoro. Hanorana malefaka miatoato, ho avy atsimo atsinanana na atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any avaratr'i Manakara ka ho 9 hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Hiodina ho avy atsinanana ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra noho ny alon-drano avy atsinanana. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko mety arahin'orana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilaometatra isan'ora. Hananika hatramin'ny 46 kilaometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano antonony avy atsimo na atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilaometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. Hanonja be ny ranomasina, hahery indraindray any atsimon'i Toliara. Hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,8 metatra. Hisy alon-drano antonony avy atsimo na atsimo atsinanana any amin'ny tapany atsimo. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Miovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 1,4 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Ho maina ny andro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora indrindra ny maraina. Hadino mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ombre. Andrahona mitsitokotoko. Hitoetra ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky an'i Cap d'Ombre ka ho 28 hatramin'ny 46 kilaometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny ankafa ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra.